Miaravantsika rehetra indray tokolasy tokovavy manaraka ny televiziona malagasy amin'izao hariva izao ato anatin'ity fandarana manokana ity fandarana manokana izay iarahantsika amin'izareo aveo anivon'ny Jirama ka vahiny kao anatin'izay fandarana manokana izay ny général de division Rasolomanana Azatina tale général'ny Jirama miaravanao Andriamatoa tale général mankasitraka anao ihany koa nanaiky vahiny ato anatin'ny fandarana manokana televiziona malagasy. Miaraba tojo zao miaraba ny mpanaraka ny televiziona malagasy, miaraba ny vahoaka malagasy manontolo. Mazava ho azy ny resaka jiro sy rano no horesantsika eto anatin'ity fandarana manokana ity, efa miditra ao anatin'ilay antsoina hoe étiage na ny efa miheritra ny rano amin'izao fotoana izao tsika Andriamatoa tale généraly raha ho an'ny andekaleka manokana izay miantoka ny ray apahatelon'ny famokarana ho an'ny ao anatin'ny RIA izay tena mihodina tanteraka amin'izay resaka rano izay. Manahoana ny zava-misy amin'izao fotoana izao raha oharina tamin'ny taon-dasa, anahoana ny mety ho fisian'ny délestage? Marina tokoa zany mitsofoka anatin'ny maintanytsika ankehitriny miena ny vokatry ny herinaratra azo avy amin'ny rano. Tiako tsipihana kely ny puissance installée zany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia misy eo amin'ny 840 mégawatt eo, 780 mégawatt. Ny puissance disponible dia eo amin'ny 400 mégawatt latsaka kely eo. Raha tiana mihitsy zany ny hoe tsisy ny olana amin'ny resaka herinaratra eto Madagasikara dia ny 5,7 io 840 mégawatt io no tokony isy. Dia tsapantsika amin'izany fa mbola betsaka ny tsy ampy. Dia mila zany isika manenjika an'io izay no tanjona amin'ny ataoko hoe tanjona antononezaka. Ny fanontanianao mikasika ny hoe amin'izao fotoana izao tsofoka étiage anatin'ny maintany isika, raha tamin'ny heritaona dia efa nanomboka teo amin'ny volana martsa ny efa nanomboka nisy izany fanapahana jiro zany na ny délestage. Amin'ny nanomboka marsa, avril, mai, ary tamin'ny volana mai tamin'ny heritaona moa zany dia tafakatra tany amin'ny 770 tafakatra tany amin'ny 70 mégawatt tany io tsy fampiny io. Ho antsika indray amin'ny volana mai dia tsy nisy mihitsy ny délestage. Amin'izao tsika vao manomboka misy kely nefa raha oharina tamin'ny heritaona dia atao hoe mbola ambany zany tahany délestage, tsy maintsy hatrehana izany ary mety tsy dia ho tsapa firy izany fanapahana izany satria raha tamin'ny heritaona tafakatra 770 mégawatt ny tsy fampina isika zany amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny manodidina ny 520 mégawatt eo. Dia rehefa misy ito amin'ny tambajotra iraisana Antananarivo io tiako lazaina io dia amin'izao fotoana izao efa mametraka ny paikady isan-karazany isika ahafahana miatrika izany. Eto moa zany dia tamin'ny faran'ny herinandro iny efa nanao fandatsahana orana artifisialy isika amin'ny an'io ty koa dia misy mba hampakarana ny rano any amin'ny faritsy mandraka andekaleka dia antelmita sy tsy azo mpaniry. Izany hoe raha voafeno ny fepetra isan-karazany avy any amin'ny mpamantatra ny toetrandro amin'ny fafahana manao ny orana artifisialy dia manao izany isika. Eo koa ny fanomanana ireo milina mpiary herinaratra na gropy izay efa ezahana ny mametraka izany mba ahafahana miatrika ny étiage. Tiako marihana fa efa bolana sy 20 androany no na teo amin'ny Jirama ny tenako dia tao anatin'izay moa zany nametrahana sy nijerena hoe ohatrany ahoana ny ahafahantsika miatrika ny maintany arak'izay azo atao sy mba hakely ny fanapahana ny fatapahany herinaratra izany. Dia tao anatin'izay isika no
mijery an'le hoe aiza avokoa ireo gropy zay tokony ho apetraka. Nisy ny iverina kely mikasiky ny tamin'ny tany Tomasina izay loza voajanahary moa izy ireny dia mazava ho azy ny fisian'ny gropy teo am-pelatanana no nahafahana nampihana ny tsy fampiana izany herinaratra tany Tomasina izany. Misy koa any amin'ny faritra sasany izay tsy maintsy anaovantsika izay. Ny tiana olazaina dia hoe manana ireo gropy tsy hatrehina fotsiny eto Antananarivo ihany fa hatrany amin'ny faritra koa satria fantatsika fa mbola marefo ny fotodrafitrasa izay ananan JIRAMA amin'izao fotoana izao ary izany rahateo no antony fametrahana an'ireo drafim-panarenana isan-karazany mba ahafahana mamerina miloniny izany famatsiana herinaratra eto Madagasikara izany. Aty amin'ny volana Jonitsika izao Andriamatoa Tale Jeneraly izay ny zava-misy atao anatin'ny volana manaraka maromaro mbola tena hiditra ao anatin'ilay tena hoe ahitany mafimafy tsika. Mety ahoana zany ny délestage amin'izany taona zany? Ny délestage moa zany tsy ho foanantsika tanteraka izy amin'ity taona ity fa ny miaina kosa dia sahinay no miteny fa hiena tsy tokony tamin'ny heritaona tamin'ny taona lasa izany délestage izany. Amin'ny tarimarika vitsivitsy ho an'ity volana jona ity dia heverina eo amin'ny 520 mégawatt eo no tsy fampiana isan'andro amin'ity volana ity raha tafakatra hatrany amin'ny 720 mégawatt izany tamin'ny heritaona. Amin'ny volana jolay dia eritreretana eo amin'ny 220 mégawatt eo zany raha tafakatra hatrany amin'ny 820 mégawatt tamin'ny heritaona. Ho an'ny volana aogositra eo amin'ny 12 mégawatt eo no eritreretina hoe hisy fienany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 130 mégawatt zany tamin'ny heritaona. Ary septambra dia mbola manodididina eo amin'ny 320 any moa zany no heverina hoe somary mafimafy kely 320 mégawatt ny tsy fampiana eto amin'ny tambajotra iraisana Antananarivo raha tafakatra hatrany amin'ny 520 mégawatt zany tamin'ny heritaona. Amin'ny oktobra any efa heverina efa manomboka heverina hidina amin'ny 520 mégawatt any ary manodidina ny 420 mégawatt eo any amin'ny novambra. Mino tsika fa any amin'ny volana desambra zany dia efa tsy hisy indray ny délestage. Tiana ina moa ny ilazako an'izay taremarika vitsivitsy zay. Ampolo taona maro no tsy nisy tsy ampy ny fitadiavam-baolana teo anivon'ny JIRAMA. Amin'ny heritaona zany dia efa azo eritreretina hoe efa miaina dia miaina na mety ho efa foana tanteraka fa raha misy raha dia tena kely sisa amin'ny heritaona raha ny vinavina atao araka ny drafim-panarenana izay ampiarina ankehitriny. Mety azontsika fahavahana kely ve hoe inona avy ireo drafim-panarenana efa ataon'ny JIRAMA zay amin'izao fotoana izao? Ny drafim-panarenana ataon'ny JIRAMA dia misy maromaro zany izy. Aty amin'ny opérationnel ny tena hoe horesahako ankoatran'ireo famerenana ny trosa isan-karazany izay babeny JIRAMA dia eo moa zany araka ny hitantsika ny namety nanaovana ny opération de ratissage teto Antananarivo sy efa midina amin'ny faritra ihany koa amin'izao fotoana izao. Inona ny anton'ireny? Satria betsaka ireo alatra isan-karazany anivon'ny tambajotra mpitsinjarana herinaratra raha tsy laza fa tsy ny eto Antananarivo izay tafakatra ny very ene eto Antananarivo efa tafakatra ny amin'ny 720 isan-jato ny herinaratra very. Ireny mety misy ny fahaverezana ara-teknika na hoe perte technique fa misy indrindra koa ireo alatra inina atao ny flodage de compteur eo ny fanaovana piquage eo ny fanaovana fangalarana tsotro zao fanaovana shunt moa zany ny ilazana azy ireny rehetra mitambatambatra dia manavesatra an'ilay tambajotra
mpitsinjarana herinaratra zay efa antitra dia antitra tokoa satria satria efa mampolotaona maro ihany koa no tsy nisy ny fanamboarana na fanarenana ireny na fanamafisana ireny tambajotra tambajotra mpitsinjarana herinaratra ireny. Eo ihany koa ireo travaux de renforcement isan-karazany zay atao iarahana amin'ny mpamatsy vola dia misy raha teo ny eo anivon'ny JIRAMA. Misy moa ny tetikasa DECIM, misy ny tetikasa LID izay iarahana amin'ny Banque mondiale ny fanaovana azy ireny. Misy ihany koa tsy adino ireo mpiara-mombonantoka tahaka ny iarahana amin'ny zareo japonais ohatra any Tomasina amin'ny fametrahana ny sous-station eto Antananarivo koa efa misy voatsela no napetraka ny lay transfo vaovao ahafahana manamafy ny fitsinjarana herinaratra teny Ampana Sud teny Nosizato. Fa izay tiako homarihana ihany koa ny dafim-panariana satria izy ity moa matetika adino dia ny fanarenana ny toe-tsaina mihitsy satria ny JIRAMA fanarenana ny JIRAMA dia tsy ho an'ny JIRAMA irery ihany fa tena iraka iombonana izy ity ary izay indrindra no hoe iantsona ny antsonay teto Antananarivo fa efa manao koa zay zany ny amin'ny faritra ankehitriny ny fiantsoana fiaraha-miasa amin'ny Réseau Fokontany roa amby 900 teto Antananarivo mba ahafahana manentana ny olona, mba tsy hanimbanimba foana ny fotodrafitrasa, ahafahana manentana ny olona, mba ampilaza rehefa misy ny tsy fitezan-javatra na hoe na fahasimbanana fanimbana iny natao dia efa natao koa izany zavatra izany. Eo moa zany mazava ho azy ny fanentanana ny eonivon'ny JIRAMA. Eonivon'ny JIRAMA izay everiko fa tompon'antoka voalohany amin'ny fanatanterahana ny asa dia efa misy koa ny fanentanana izay atao anivon'ny mpiasa mba ialana amin'ny resaka kolikoly, iarahana amin'ny resaka aratra isan-karazany mba amin'ny tany tsirairay araka ny tokony izy ny asa izay nankinina taminy ary tao anatin'izay efa-bolana sy 20 andro izay nipetrahana teo izay dia efa tsapa ny fisian'izany hoe fiarah-mientana eo anivon'ny JIRAMA. Ty fanontaniana ity fanontaniana efa miverimberina ihany efa maromaro ihany koa ny fanazavana fa tiako apetraka ihany izy Andriamatota tota le generaly ny fahatapahana rehetra misy eo anivon'ny JIRAMA ve zany dia antsoina hoe délestage sa inona daholo le karazana mety hoe fahatapahana mety misy amin'ny resaka herinaratra izay? Zaraiko roa ny mikasika ny hoe fahatapahany herinaratra. Misy ny délestage zany dia fanapahana iny natao noho ny tsy fampiny herinaratra dia atao dia zay dia antsoina hoe délestage. Misy ndray ireo antsoina hoe coupure. Ny coupure dia mety iny natao le izy na tsy iny natao noho ny antony samihafa. Iny natao le izy zany hoe coupure programmée raha efa ohatra ka hoe misy asa eritreretina atao tahaka ny hoe élagage fanovana ny fametrahana câble ny vata ny fanoloana ohatra na ny dépannage isan-karazany amin'ireny vata mpanova herinaratra ireny na transformateur, disjoncteur ireny zany misy ireny zany programmena ary efa avoakany eo anivon'ny JIRAMA ny fampilazana mialoha amin'izy ireny. Misy kosa ireo fahatapahana izay tsy inona fa noho ny fahanteran'ny fotodrafitrasa dia rehefa miseho le izy vao hita dia amin'ireny fotoana ireny tapaka ny jiro nefa ny herinaratra dia ampy tanteraka dia ireny zany ny ataontsika hoe coupure. Fa eny anivon'ny fiarahamonina moa zany le izy dia délestage ihany ny antsoina azy rehefa tsy tonga ny herinaratra ary ireny lay anaovana antso koa ny amin'ny ampilazanareo arak'izay aingana ny JIRAMA.
marina fa mety misy olana dandray satria marobe dia marobe izy ireny ny antso izay tonga any amin'ny centre de relation client nefa na zany miezaka ny jirama mamahan'ny olana dia amin'ny fotoana fahatongavan'izay fisehoan'izay olana izay dia zay no angatahana amin'ny tsirairay satria izany koa njara andraikitry ny olo-pirenena ny amin'ny filazanany ireny mba hahafahany jirama mamerina farak'izay aingana ny famatsiana herinaratra dia toy izany koa moa ny rano zay no resaka jiro efa natsidika eo kely toy ihany ny resaka rano resaka famatsin-drano raha eto Antananarivo manokana tato anatin'ny herinandro vitsivitsy zay raha ny tena nivon'ny Tambazotra Tserasera sy ny anivon'ny fiarahamonina eny efa nahitana fiovana efa misy fiantraikany ve zany ireo fanatsarana rehetra natao teny Mandrose zany eo ihany koa ireo fanampenana an'ireo fantsona tamina toerana maromaro teto Antananarivo tamin'ny 15 volana May tokoa dia nisy ny fampidirana nylay 22 000 mètres cubes vaovao sy fitokanana nylay toerana lay unité de traitement d'eau teny Mandrosesa raha tsaronao tojo talohan'iny dia nisy ny zavatra nisy ny fanambarana izay nataoko teny amin'ny Ainao Manjery mikasika ny hoe fanaovana tourdo ny tourdo dia mba ahafahany tsirairay zany manao fandaminana mba ahafantarany fa hoe amin'izao ka hatramin'izao no tonga ny rano tany aminy betsaka ny tsy laza hoe betsaka fa nisy ireo nanatsatso izany atao hoe fipetrany raisiny zany mikasika ny tourdo tany amin'ny 4 Mai no fa 4 volana Mai no nilaza zay zavatra zay tonga ny 15 volana Mai dia miatrikitsika ny atsara ny rano teo amin'ny 15 volana Mai satria eto Antananarivo dia mahatratra tany amin'ny 300 kilometatra ny halavan'ny tambajotra fitsinjarana rano dikan'izay zany mila fotoana ny fahatongavan'ireny rano any amin'ireny amin'izay hoe mandeha amin'izay le halavan'ny fantsondrano 300 kilometatra izay ny zavatra nisy ny atrehintsika dia betsaka ireo fantsondrano izay nipoaka vaky raha tsy laza afa-tsy ny misy ireo fantsondrano lehibe misy ireo fantsondrano madinidinika raha tsy laza ohatra teo amin'ny hoe fantsondrano lehibe izay hitantsika dia tsy atanomena ny fipoahan'ireny fantsondrano ireny dia midika fa manomboka misy ny rano amam-polo taonany maro ihany koa no tsy nisy ny fikojakojana ireny fotodrafitrasa fitsinjarana rano ireny dia mazava ho azy tsy fantatra moa zany ny fipoahan'izy ireny ny faharefony raha tsy tamin'ny fotoana nandehanany rano tao anatin'izay 17 andro zany zay no nanomboka namerina n'ireny fantsondrano vaky reny ny jirama miaraka amin'ny commune urbaine Antananarivo moa izay isorana eto teo koa ny tao amin'ny gendarmerie ny miaramila ny fanometanana 790 hatramin'ny omaly ny isan'ny fanamboarana izay natao ary amin'ity volana jona ity isika dia mbola miandry ihany koa ny mety miandry ihany koa tsika isy tafakana amin'ny 7 mètre cube any ny hita vaovao indray zany hoe hita tsikelikely izy io ary tafakatra tany amin'ny 20 000 mètre cube fa izay valorivo zay zany nefa akaikikaiky dia ny zavatra tiana olazaina mbola vao maika somary hiamafy satria hiabetsaka ny rano hitombo ny rano dia dikan'izay mety isy favakisana ny fantsondrano dia eto zany dia manentana sady izay efa misy ny ireo le azako hoe asa fanamafisana na travaux de renforcement izay atao satria ahatratra 70 kilometatra ny halavan'ny fantsondrano izay hosonoina eto Antananarivo nefa inona moa zay 70 kilometatra mihoatra amin'ny 310 kilometatra fa raha
izay no anentanana ny olo-pirenena tsirairay mba ampilaza farak'izay aingana ny fisin'ireny favakisana fantsondrano ireny mba ahafahany jirama sy ny tompona andraikitra mandray ny fanamboarana arak'izay aingana arak'izay azo atao ireny fantsondrano ampoka ireny. Mazava izay ny resaka jiro sy rano Andriamatoa Tale Général fa ararotina ihany no fahatongavanao eto amin'ny plateau an télévisionna malagasy izay tato anatin'ny nisy fotoana nisy an'ilay tranga nampimemenina ny olona tonga tany atokantrano ny olona tany ny jirama nisy ny fanapahana jiro nisy ihany koa ny fakanan'ny compteur teny ireo mpanjifa eto ianao Andriamatoa Tale Général hitondra ny fanazavanao inona marina moa izany le tena asa nataonareo tamin'ireny fotoana ireny. Eny tompoka araka efa natsitoko tery aloha tery ihany fa nanao ny opération de ratissage no nataoko voalohany indrindra raha tonga teo anivon-jirama dia za moa dia tafiditra tanterako anatin'ny paikady fanarenana ny orinasa mba hiadiana amin'ny alatra ny osika sy ny sisa ary ny volana martsa teo raha tsaronareo no nanomboka io hetsika io dia nisy moa zany ny task force ratissage izay napetraka manodidina ny 7 eo zao hatramin'izao ny compteur izay efa nanaovana fitsirihana dia ny 300 isanjato tamindreo no tsy nanaraka ny fenitra araka ny tokony io zany tahaka ny hoe ny 520 isanjato amindreo dia tsy mifanaraka ny tanjaky ny herinaratra raha ohatra zany hoe tokony 10 ampère ny tao dia ny disjoncteur mipetraka efa niakatra dia zay zavatra zay moa zany mazava ho azy misy akony aty amin'ny fitsinjarana herinaratra zay ataony jirama dia tsy maintsy ahitsy reny zavatra iny eo ihany koa reo le hoe manana ny hoe nisy nanao fraudage fotsiny zao nisy nanao piquage dia nisy le compteur zay nentina mihitsy jerena teny amin'ny laboratoire dia tsapa hoe nisy zavatra tsy nilamina tao anatiny tao dia tsy maintsy misy moa ny fantsiana izay atao satria akoatra ny compteur zay tsy maintsy nesorina raha toka nisy izay tsy fetezana izay dia tsy maintsy mamerina koa zany hoe estimena zany mety ho vola ny mety herinaratra lanin'ilay olona tsy arakaraka ny tokony laniny dia asaina veriny izy ireny anatin'ny faninarenan'ny jirama avokoa zany eto dia tena dia tiako hotsindrina ny efa misy procédure apetraka paikady fomba fanao apetraka eo anivon'ny jirama mikasika an'ireny le fanaovana évaluation reny herinaratra mety ho lany ireny dia tsy ny jirama no mamorona fa efa nisy tao zany zavatra zany dia iny fotsiny no ampiarina misy ireo mitaraina ny amin'izany fa aminay dia zao hoe tsy ny fanasaziana ny tena zava-dehibe ho an'ny jirama fa mba isika mpanjifa rehetra ary tafiditra ao anatin'lay paikady anarenana ny orinasa jirama zany dia isika mpanjifa rehetra dia tokony anaraka fotsiny izay fomba fandaniana sy fomba fandaniana zany ny herinaratra nivon'ny tokantrano fa ny tanjonany dia hoe manana secteur électrique asenitsika madio tsy mahavoany jirama tsy mahavoany mpanjifa samy misitraka araka ny tokony ho izy an'izany herinaratra sy rano izany ny mpanjifa rehetra. Tsy mety antony indray ve Andriamatoa Tale Général mahatonga an'izay fangalarana jiro fanaovana installation tsy manaraka ny fenitra izay ny fahataran'ireo branchement izany hoe be dia be ny olona manao fangatahana fampidiran-jiro misy zao efa tany amin'ny taona 2020 sy 2020 3 sy 2020 nefa hatramin'izao fotoana izao mbola tsy mivaly ihany inona ny tena mety hoe antony mahatonga an'izay?
Mety marina tokoa izany tojo nefa ao anatin'ny fanarenany sika amin'izao fotoan'izao ny tsotra zany ny anay amin'izao fotoan'izao amin'izao fotoan'izao misy 13 000 mahery eo amin'ny 3 arivo sy iray alina mahery ny isan'ireo fangatahana fampidiran-jiro tsy mbola miantona zany tsy mbola voapetraka nefa efa naloha vola dia izay indrindra moa no nahatonga n'ilay fampiatoana ao anatin'ny fotoana fohy ny fandraisana ny fangatahana satria efa miezaka ny jirama amin'izao fotoan'izao amerina natanteraka aloha ny travaux de branchement an'ireo fangatahana 3 arivo sy iray alina mahery ireo amiko tsy antony anaovana fangalarana na ampidirana jiro amin'ny fomba tsy mety na branchement illicite ny fahatarana anjarantsika ny manarina ny jirama iarahantsika manao dia mba tokony mianty kely aloha sika araka ny lazaiko teo hoe efa bolana sy 5 andro na teto raha nandinika zany raha nijery isika betsaka azo lazaina hoe ny zavatra tsy vita tao anatina taona maromaro nefa nezahantsika ho vita hatramin'izay ary manana fanantenany sika zany ny amin'ny tanan'io ao anatin'ny fotoana toko hoe anatin'ny fotoana arak'izay aingana arak'izay azo atao fa ny fanaovana branchement illicite ny fanaovana fangalarana herinaratra ny fanaovana kolikoly ampiditra antsokosoko ny jiro na rano dia zavatra tena tsy mety ary izay no mampilentika ny jirama izay indrindra koa no mahatonga n'ilay hoe amin'izao fotoan'izao ny Antananarivo misy ireo ligne de distribution izay mizakatra ny amin'ny 20 isan-jato nefa rehefa jerenao zany hoe tokony firy le izy mety eo amin'ny any amin'ny 5 any dikan'izay zany io elan'elan'io dia alatra avokoa dia izay zavatra zay no mila hodiovitsika ary eto dia miantso an'ireo le olona izay ny olona rehetra moa zany indrindra ianareo mpanjifa nangataka anao branchement nefa mbola tsy voapetaka raha mahita olona ianareo raha misy ireo izay mampiditra jiro antsokosoko na mangalatra eny anivony fiarahamonina misy antsika dia aleo tonga dia mitoroka satria izay ihany koa ny tena antony ny ratissage mba ahafahana mampiena an'ilay vesatra entiny ny zotra fitsinjarana jiro mba ahafahana mampiditra zany ireo izay tena tokony isitraka izany. Mamaraparina ny fandarantsika Andriamatoa Tale Jeneraly efa feno avokoa ngambana ny fanazavana teo amin'ny resaka jiro na teo amin'ny resaka rano fa sao dia misy hafatra farany avy aminao ary. Eny ary betsaka ny ezaka efa natao nefa mbola betsaka koa ny ezaka zay ny asa zay mbola miandry dia ireny ezaka efa vita ireny dia miantso ny tsara sitrapo rehetra mino fa tsara sitrapo avokoa isika rehetra mba hiarovana an'ireny zavatra efa vita ireny mba tsy hisy ny resaka ny fanombana amin'ny fanahiniana ny fotodrafitrasa izay fotodrafitrasan'ny vahoaka iarahantsika fa ny jirama fotsiny ihany no mitantana azy ireny satria misy tokoa ireo olona sasany minia manao fanombana na manao acte de sabotage an'ireny fotodrafitrasa ireny dia tokony sahy mitoroka isika tokony sahy mandaza an'ireny fanombana inina atao ireny alatra jiro hitatsika eny amin'ny fiarahamonina ireny ny alatra tarbi-ny-jiro ny alatra ireo fitaovana isan-karazany izay tena matetika misy eny anivony fiarahamonina
atsika izy ireny a dia mila rovantsika ny fotodrafitrasa. Eo koa ireo branchement illicite isan-karazany a dia tokony say isika mitoroka azy ireny. Misy ireo efa mitoroka mampilaza ety aminay ry isaorana ibetsaka izy ireny a nefa mino a fa mbola misy ny fandraisana andraikitra bebe kokoa ny tsirairay. Ny tantotsika araka ny lazaiko teo a dia ny ananatsika sehatra ny secteur électrika asenia tsy lavitry ny kolikoly a madio a ahafahan'ny vahoaka malagasy a misitraka izany. Misy koa ireo le tiako zany tiako lazaina le hoe milaza ho mpiasan'ny jirama dia ny mpiasan'ny jirama no mahazo loza nefa izy ireny dia misy ny misantoka. Dia mazava ny zavatra misy a tokony manana ordre de mission mpiasan'ny jirama, manana karapanondro a, manana carte professionnelle mandeha midina eny amintsika eny a, ary tokony rehefa tsy manana an'izay izy zany dia tokony sahy mitoroka isika satria sanatrian'izany hoe misy loky. Eo koa ny resaka hoe fandoavam-bola sy fandraisam-bola. Eny amin'ny agence ny jirama ihany tompoko no mandray ny vola sy andoavantsika ny vola mikasika ny asa izay atao anivon'ny jirama. Tsy misy mpiasa ny jirama tonga eny anivon'ny tokantrano dia manatanteraka ka manahanana zo andray vola fa tena tsy mety izany ary tsy azo ekena ny seon-javatra sahala amin'izany. Dia farany tiako hozaraina fa ho avy ny fotoana tsy maintsy hanaovantsika ny fantsiana ny sarany service izay ataon'ny jirama satria ankehitriny amin'izao fotoana izao dia mbola mivarotra fatiantoka ny jirama. Nefa na mivarotra fatiantoka ny jirama dia miezaka mameny tolotra araka ny tokony izy hatrany. Na izany na tsy izany tsy maintsy ny jirama aloha zany no manao ny ezaka mba hampiakatra ny ahavon'ny kalitao dia aorian'izay mba ahafahan'ny tsirairay misitaka araka ny tokony ho izy ny service ny jirama, ahafahantsika manitatra ny tambajotra fitsinjarana sy famokarana herinaratra sy rano ny jirama dia tsy maintsy ho avy ny fotoana anaovantsika an'izany fanitsiana ny saran'ny service ataon'ny jirama. Misaotra tompoko. Nakasitrahana indrindra ianao Andriamatoa Talajeneral'ny jirama nanaiky ny vahiny tato anatin'ity fandarana manokany télévision malagasy ity mametraka ny veloma mandram-peona aminao ihany koa. Veloma tompoko. Misaotra ny mpanaraka ny TVM. Dia izay ihany koa tokolasy tompovavy no mamarina ny fandarantsika tamin'ity androany ity ankasitrahana ianao tany tokantrano tany tsy nisaraka taminay tao anatin'izay minitra maromaro izay mametraka ny veloma mandram-peona ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.